Mafaly ny miresaka sy mitafa amintsika rehetra izay manaraka an'ity fandaharana zarahay mahasoa ity. Fandaharana vokarin'ny hetsika asa ao Madagasikara, nomanina sy natolotr'i Dr. Jean-Luc Ravelo Armisy. Miarahaba antsika rehetra indray tompoko. Larana faha 35 ny fandaharana izay iarahantsika androany, ary iresahantsika ireo dingana arahana raha hianatra aty Etazonia izany ianao. Ny dingana fahavalo izany no resahantsika androany, dingana fahavalo izay arahana raha ohatra ka te hianatra aty Etazonia ianao. Ny dingana fahavalo dia tsinona izany fa hoe fanangonana ny zavatra takiana rehefa hianatra aty Etazonia, izany hoe ireo zavatra ilaina amin'ny fepetra anaovana fangatahana raha hianatra aty Etazonia. Famerena ndesona kely ho anareo izay vao sambany nanaraka ny fandarana ho anatao anareo izany, ary famerenina ihany koa ho antsika rehetra izay efa nanaraka hatramin'izay. Misy dingana iraika amby roapolo ilay izy, ary ny fototra amin'ireo, ny maro amin'ireo dinganareo dia saika mitovy avokoa na aiza na aiza ny tianao ianarana. Fa ny ohatra raisintsika moa izany dia ilay fianarana aty Etazonia, satria maro ny mametra-pantaina amiko ny amin'ny hoe inona ny tokony atao raha te hianatra aty Etazonia izany ianao. Dingana voalohany dia famantarana ny asa tiana atao. Rehefa fantatra ny asa tiana atao dia miainga avy amin'izay ny dingana faharoa, famantarana ny lalam-pifaliana tiana arahana. Rehefa fantatra ny lalam-pifaliana arahana dia miditra amin'ny dingana fahatelo, famantarana ny taona faritaona izay ianarana, na io izany lisansa na io akametrizy na io doktora ho antsika izay te hianatra aty Etazonia manokana. Dia misy izany ilay antsoina hoe associate degree izay mianatra roa taona izany ianao dia mahazo an'izay, mitovy atao hoe mitovitovy amin'ny BTS any amintsika. Ka reo fepotoana izay misy izany amin'ny avin'ny diplôma dia miainga amin'ilay hoe associate degree roa taona io, licence na licence azafady licence izay antsoina hoe bachelor ihany koa dia efa taona io, izany hoe afaka le roa taona dia miampy roa taona izany raha hanao bachelor. Dia avy eo ny maîtrise na le antsoin'izareo master, misy moa miantso azy koa masters, dia heritaona io na roa taona aorianan'ilay bachelor. Dia miditra amin'izay zany sika manao an'ilay PhD, doctorat, PhD na koa misy ilay antsoin'izareo doctorate, arakaraka ny zavatra ilaina, arakaraka ny fepetra ilaina amin'ny fampianarana amin'ilay lalam-piofanana na ilay seham-pianarana izany. Rehefa fantatra ao itony io dia miditra isika amin'ny fitadiavana ny sekoly. Ny sekoly dia misy karazany efatra izy teo, nylazaiko teo izany. Misy ny antsoina hoe community college, io izany ilay hoe roa taona. Dia misy ny antsoina hoe college manao efa taona. Dia misy ny université izay misy an'ilay roa taona, misy an'ilay efa taona. Ary ny doctorat izany ao anatin'io ilay maîtrise doctorat izany ao anatin'ilay université io. Eto moa izany dia le filaharany tsy hoe tsy maintsy manaraka an'izay iray roa telo efatra dimy enina fito valo izay ianao, fa nomena fotsiny le lisitra mba hanampyantsika amin'ny fahalalana, fampahafantarana izany ireo zavatra rehetra ilaina amin'ilay atao raha te hianatra aty Etazonia. Dia ny dingana manaraka indray izany rehefa fantatra ny sekoly dia miditra amin'izay izany isika amin'ny fitadiavana an'izay an'ilay lalam-piofanana. Teo izany tany amin'ny dingana faharoa fantaro aloha ny lalam-piofanana, fa zao izany tsika dia miditra mihitsy amin'ilay fitadiavana ny lalam-piofanana. Misy ny lalam-piofanana tiako atao ve ao amin'ilay anjery manontolo. Rehefa avy eo amin'izay, rehefa hitanao ny lalam-piofanana dia miditra amin'izay isika amin'ny dingana fahaenina, fijerena ny fepetra, anaovana angatahana ny zavatra takiana izy ireo, anaovanao izany ilay fangatahana. Jerenao ireo fepetra ireo dia toerana roa izany ny ahitana an'ireo fepetra ireo, izay moa ny resantsika omaly. Toerana roa izany telo mantsy azafady, telo toerana telo no ahitana an'ireo fepetra ireo. Miditra amin'ilay tranokarinan'ilay université ianao, ilay anjery manontolo ianao dia azonao atao mahita an'ireo fepetra ireo amin'ilay toerana voalohany antsoina hoe misy fitadiavana izay izy fikarohana ery ambony ery. Dia azonao tadiavina izy ao amin'ilay toerana misy sorata jerenao ao ambony eo hoe International Student Admission. International Student Admission, da azonao soratana koa izay raha tsy hitanao dia avoakany eo ilay izy, na tadiavinao ihany koa any amin'ilay General Admission. General Admission, General Admission. Izay koa izany mety fomba ahitanao io fepetra io. Aza adino fa ny tena ilaintsika izany dia fepetra momba ny ho antsika mpianatra vahiny
ny fepetra momba ny mpianatra vahiny na ny antsointsika hoe international student, satria tsy mitovy izany ny zavatra takiana ho an'ny mpianatra vahiny sy ho an'ireo mpianatra teratany. Manarak'izay ny toerana fahatelo mety hahitanao an'io ihany koa dia ao amin'ilay ery ambony ery izy na amin'ny sisiny mety mahita soratra koa ianao antsoina hoe prospective student. Prospective student dia amin'io ilay toerana misy an'ireo prospective student io, eo ihany koa izany no azonao tsindriana hahitanao ny tsipirian'ny zavatra ilaina. Rehefa hita izay dia jerena indray ny saran'ny fianarana. Io izany ilay antsoina hoe tuition. Dia jerena ao izany ny saran'ny fianarana sy ny fanampiana ara-bola omeny. Dia mety hitanao ao izany ao amin'ilay tranokala misoratra eo hoe tuition na hoe cost and aid. Cost and financial aid. Izany hoe ny zavatra takiana, ny vola tsy maintsy alohanao sy ny fanampiana ara-bola izay omeny. Jerena ao izany io raha ohatra tsy mahita an'io anao dia tadiavinao ampidirinao ry amin'ilay ilay maso fijerena fanitarana fijerena ery ambony ery soratanao ao izany hoe scholarships for international student soratanao ao izay ihany dia mivoaka eo koa izany ny lisitry ny vatsim-pianarana izany izay omeny izany. Dia eo izany anao manapa-kevitra hoe angatakato fiasa tsy angatakato, betsaka ve ilay vatsim-pianarana omeny io sakely any izany ianao no mijery azy eo izany ny ahitanao hoe mifanaraka amin'ny zavatra ilainao sa tsia izany ny vatsim-pianarana izay misy ao dia izay izany no andraisanao fanapahan-kevitra angataka na tsy angataka. Izay izany ny zavatra vitantsika tamin'ny lasa. Miditra indray antsika izany amin'ny dingana fahavalo. Dingana fahavalo indray dia izao, efa fantatra daholo izany ny zavatra takiana dia angonina izany ireo zavatra ireo. Dia ireto avy izany ny zavatra takiana ireo anjery manontolo ireo amin'ny ankapobeny, ny anjery manontolo rehetra aty Etazonia dia saika mitaky an'ireto zavatra manaraka ireto. Mety tsy voatery araka n'ilay isa anomezako azy anareo akory ny fandehany ny laharany mantsy azafady, fa ireo rehetra eo dia takin'ny anjery manontolo avokoa aty Etazonia raha ohatra izany ianao manam-pikasana ny hianatra aty na maniry ny hianatra aty. Ny zavatra voalohany dia ny manana pasipaoro. Mila manana pasipaoro izany ianao. Ny atao hoe pasipaoro moa izany dia ilay karatra fampiasa maneran-tany fanefamezivezena karapanondro izany izy io, boky kely izay ilay izy, dia ao izany misy ny sarinao, misy mombamomba anao, dia ny mamoaka an'izy io izany dia any amin'ny ministeran'ny atitany. Izay ny fahafantarako azy taloha fa ohatra nisy ny teny tamiko tao tsy antsony indray hono ka za moa talohananao nyty fandarana aty tsy nanana fotoana nanadiadiana fa mba hanontaninareo any hoe aizany misy manao an'ilay pasipaoro. Ny an'ny fahafantarako azy tsy mory izay fa lafolafo ihany ny fanaovana pasipaoro, fa tsy diso dia sivirivo sy rahetsy sivy andraso hoe ie to zaika sivy alina sy rahetsy ny manao an'ilay pasipaoro izany any amintsika amin'izao fotoana izao. Dia mba hanontaninareo olona kely aiza manao azy raha tsy diso to any amin'io ilay ministeran'ny atitany, fa ohatra nisy olona ny teny tamiko to nifindra any amin'ny ministeran'ny tetibola any amin'ny ministeran'ny vola indray hono, fa mba hamarino kely izay fa mety diso izay fanambarako izay. Dia io pasipaoro io ilaina satria io izany anisan'ny manamarina fa vahiny ianao. Dia ao ny pasipaoro io ihany koa moa izany amin'ny makara-panondro iraisam-pirenena azy no ahitana izany ny antsipirian'ny rehetra mombanao. Faharoa ilaina ihany koa izany naoty. Ka io ilay naoty io izany dia ilay naoty izay mifanaraka amin'ilay taona izay ianaranao. Raha ohatra izany ianao ka hanao hiditra première année taona voalohany mantsika vao nahazo bakalorea teo izany, dia ilay naoty tamin'iny baka iny naotin'ny baka iny izany no matetika no angatahanitrareo. Fa misy koa anjery manontolo sasany mangataka ny naotinao tsy ilay tamin'ny baka ihany fa naotinao nanomboka tany amin'ny classe de seconde. Ka io izany vakiana tsara fotsiny hoe inona avy ny ilainy dia homanina izay. Eto koa izany torohevitra manaraka adiadiana tsara fa misy anjery manontolo sasany dia mangataka anao handika an'ilay izy amin'ny teny anglisy. Mila adika tanteraka amin'ny teny anglisy izany ilay naoty amin'ny teny frantsay. Io na ilay naoty amin'ny teny malagasy. Azafady tompoko. Fa mila dinika vakio tsara vao manao dika teny satria misy anjery manontolo sasany tsy mila manao dika teny intsony ianao fa ry zareo ihany manao azy satria misy olona mahay an'ilay fiteny frantsay izany ao aminy. Ka anisan'ny fomba tsitsiana vola ihany koa izany ny fahafantarana fa hoe tsy mila mandika teny ianao fa misy avy hatrany izany ao amin'ilay anjery manontolo izy ihany no
mandikasa. Notinao zany no alefa ampiarahana amin'ilay fangatahana. Mariako dia ny tonga taon'ny saina dia ny zao. Misy olona manontany aho hoe aiza raha misero alefa ireo zavatra ao. Ny andefasanao azy tsy aiza ka tsy aterina aiza le dosienao koa le atota taratasy mombanao. Miratsiana mampiasa ny teny dosie satria be dia be manoratra te amiko teo mba tena sio teny farantsay ihany fa ohatra mivery zay a. Dia mahasosotra anahy koa mampiasa an'le hoe teny farantsay teny satria teny gasy zao veranga be dia be ny voambolana de matiny ity le farantsay ity foana. Ia aloha izanany aloha iny ka le noty sika io zany a lamina tsara angonina eo any dia hoe le fanteny eto mantsy hoe alefa aiza. Alefa any amin'ilay anjery manontolo anaovanao fangatahana. Alefa any amin'ilay anjery manontolo zay tianao ianarana. Any no alefa reo rehetrareo. Any amin'ilay anjery manontolo tianao ianarana. Any amin'ilay anjery manontolo anaovanao fangatahana. Any no andefasana azy. Fa tsy alefa aty amiko akory na alefa any amin'ny Azet Radio Television akory na alefa koa any amin'ny Konapex. Raha tsy anga tany amin'ny Konapex ianao na any amin'ny Konapex ianao no manao ny fangatahana. Fa ny toerana andefasana azy mazava ho azy dia any amin'ilay anjery manontolo zay anaovanao an'ilay fianarana zany. Voalohany passeport a, faharoa dia le notinao, fahatelo ny diplôma. Samihafa ny noty sy ny diplôma. Diplôma zany le misoratra hoe nahazo an'le baka ianao. Iny le noty teo iny moa zany sy le diplôma dia arakaraka ny avy ny fianarana vita tianao idirana. Raha anao taona voalohany hoe aho a dia ny baka mila omena noty sy ny diplôma. Raha tianao maîtrise dia noty tamin'ny lisansa sy ny diplôma. Raha tianao doktora dia noty ny lisansa maîtrise zay indreo mivoaka amin'ny doktora. Angonina zany ireo. Io zany mahatonga antsika miteny hoe eo amin'ny enim-bolana hatramin'ny herintaona farafahaingana ny fikarakarana ny antota taratasy raha te hianatra aty ampitan-dranomasina zany a ianao. Eto moa dia efa maromaro any zay ny karakaraiko zay a sy le mpianatra fandray amiko zay a dia misy toejavatra mampalahelo ity any Madagasikara. Tena mampalahelo le izy ary eto a mizara an'le izy eto amin'ny radio a zaho mbola tsy nresaka tamin'ny rahalahy fidèle momba anazy ity fa mba manao antso ahako amintsika mpianatra tanora ray aman-dreny. Mba manao antso aho zany mampafantatra sady manao antso hoe sika kosa tsy tokony angina isika fa kiko eto zany le resaka dia irariana koa mba aheno zany ireo le ny mpitondra antsika dia irariana koa zaho mba handray andraikitra koa zany zareo e. Eo moa zany ny antsika any amintsika koa moa le fandraisana andraikitra io dia hoe tsy zany tokony andraikitra tamin'io fa rabe rakoto rasoa ravao randri andretsy tononona mialatsiny raha voatonona taona ianaranareo amin'le hoe andretsy tononona iny. Fa ny zavatra misy tiako anarana ansainareo dia zao misy amin'ireo anjery manontolo tsy miankina dia indrana ny teny farantsay mba hazava tsara ho an'ireo zay hoe teny farantsay mampazava azy aminy. Misy amin'ireo université privé ireo anjery manontolo tsy miankina any amintsika zay amiko a na tsy fantatro na mifanaraka amin'ny lalana malagasy io na inona aloha fa amiko dia tena fanararotana tsy tokotsy foroana atao amin'ny mpianatra malagasy. Zao le fandehan'le izy tsy mivoaka hony ny diplôma le mpianatra raha tsy efa vita daholo hono ny fikaroana na koa ny fanohanana. Io zany le fiasotenansa fampahafantarana masom-bahoaka ny fikaroana nataon'le mpianatra rehetra ao amin'ny andiany anankay. Tsy mivoaka hony a ny diplôma raha tsy vita daholy ny fianarany rehetra ny fikaroana rehetra nataon'ireo mpianatra ao amin'ny andiany anankiray. Raha misy roapolo zany ianareo a ray andiany dia na vita aza ianao taloha indrindra ka afaka roa taona telo taona vo vita ny indretrarehetra tsy mivoaka hony ny diplômanao. Zaringa misy zavatra ohatran'izany dia tena fanararotana ane zany. Misy mpianatra zao atao na mangataka hianatra ty amin'ny anjery manontolo ianarako a atao amin'ny Andrews University dia tavela le mpianatra satria nahoana tsy afaka mahazo noty ary tsy afaka mahazo diplôma satria le mpianatra miaraka aminy amin'le andiany misy azy mbola misy tsy nahavita. Dia mba manakoreky zany dia le andiany angano mitondra ny tompenarany andiany isan-taona dia efa misy fepotoana hoe zao tapitra le tompenarana zao no mifarana ny fanadinana
sao no dia nahoana ny rakoto ve ray zafady re marina rakoto sy rakoto rehetra nahoana no iandria tsy tononona zany kosa angamba mety tsisy anarana ny amintsika nahoana no iandria tsy tononona no mbola tsy nahavita noho ny anton'izay mety le mpampianatra mihitsy koa tsy maharaka amin'ny tsara manao an'izy dia za andria matoa nahavita dia voasakana tsy afaka iroso amin'io a alaina foana koa le saram-pianarana amin'io dia amiko zany dia tena alatra bevava fanararotana fanararotana fangalarana bevava ary tsy mety zany tsy mety zany ka za de manolotra hevitra ho anareo tanorahako a tsika ray aman-dreny mety ho anareo zay voavoakasika zany akaro le feo e avoay le feo a manatona ny solombavam-bahoaka anareo de mety itenareo hoe ka re solombavam-bahoaka anay ko aza mety tsy mamely akoryka alatsiny ame a ka ina ary fidianana olona be fihetsiketsehana fotsiny e a fihetsiketsehana fotsiny de fidina de av eo amin'izay fa ohatry io zany le midona amin'ny rindrina fa amitadiavany amn'izay mahomby de avoaiany am'le mahomby de mba avoaka n'le resaka za aloha de tena manao antsy fa tena fanararotany zany ary fanapotehana ny tanora malagasy mihitsy de lasa ny rahana zany le mpianatra maromaro reo any fa tsy anankiray any amindana miverany am'le anjery manontolo a de lazao ohatra reo avoay ny notinay ary rehefa tsy menareo ny diplôma de avoay aloha ny notinay de misy no sasan'zany namoaka de le diplôma ho anaovana azy a asevy manao taratasatra zareo attestation am'zany fanamarinana fefa vitanao daolo ny fianarana rehetrarehetra fa noho ny lafi ny teknika ato amin'ny anjery manontolo de mbola tsy mivoaka ny diplôma de tsy sa manao any le tompon'le sekoly e ka isany ah zay tsy manao an'izany ozy tsy manao an'izany zay tsy fanaonay zany ary tsy mbola natao an'izany teto madagasikara de taiza teto madagasikara koa nefa misy fanararotana olona ohatran'zany fa rehefa zavatra ratsy zany le izy de hoe tsy azonay atao ka ho anareo mpianatra zay voakasika aoka re tsy angina mitenena ianareo a avoay le izy a ampahafantarin'ny olona tonony eo ny anaran'le sekoly a aloha fatabahoaka fa manara roatra zany aloha fantatry nyretrarehetra ho antsika ray aman-dreny ho antsika ray aman-dreny zay manery ampianajanaka de diadio tsara aloha reto le sekoly ampidiranjanaka tena faran'izay tratra ary izy io koa mantsy ny taokorana am'le izy de tsika ray aman-dreny moa zany eo am'le fahalalana ihany koa mety voafetra de zao isika tanora isika tanora eo anareo zany zay miainao am'izao fotoana zao mbola apetratsika eo am'tarem-boky moa zany ty raka ty oronam-peo ty a ty rakim-peo ty fa mbola misy varomangatsika any fahaenina amby efapolo ny voapetraka farany tao mbola misy enina zany zao ny poitra ao amin'ny facebooktsika sy any am'le youtube sheliokaravelony misy ataoka fa mbola tratra ny raharato hoe raharaha mihitsy le asa ato tsy maintsy fitaina ny asa ny vady aman-janaka koa tsy maintsy atao loha larana fa ho hiakatra eo fa ny tiako tenenina zany de averenoinona ty laha fandarana fahatelo amy dimampolo tya de mba aparitao le izy ho antsika tany antsika ray aman-dreny zay mbola tsy tafiditra ny zanantsika any am'ireny ilay anjery manontolo tsy miankina ireny de mba adiadiana tsara le izy ray aman-dreny raha voafetra ny fahalalany de isika tanora adiadio tsara anontanio daolo rehetretoreto aiza aiza ny taratasy manamarina fa ianao dia io anjery manontolo io dia nahazo fanekena fanao fanomezan-dalina avy amin'ny fanjakana manolotra diplôma ekena eto amin'ny taniny madagasikara repoblika madagasikara faharoa inona ny fepetra takiana vo azahoky ny diplômako akoatra ny saram-pianarana sy ny fahavitana ny taranja satria misy hoa be dehibe zany reo le hoe tsy mivoaka ho ny noty sy ny diplôma raha tsy efa vitany andihany iray zany de tsisy zany a alatra be vavy zany a fanararotany zany a mino afa misy tsy faly an'izany ny tompon'ny sekoly raha maheno ny teniko a fa akory atao fa mahita kosa hoe tsy maintsy vakiny eto le resaka fa mampalahelo ny tanoratsika zay rehefa tapitra ny taom-pianarana de tokony mihidy tapitra ny taom-pianarana de mihidy zany iny taom-pianarana iny zany farany iny de tsy vitavita de iny ny andehan'ny anankiray rehefa tsy vita ny tao amin'ilay nataon'le mpianatra de zany izy koa za ve andria matao mahavita no iandry any andria matao tsy mahavita aona kosa ny fatoranareo amin'ny andria matao tsy mahavita ny ho avoko ny volanay amin'io efa lasanareo any daholy de zavatra tsy rariny kosa zany ka adiadiana tsara zany zay a ho antsika tanora fantaro tsara antanio tsara hoe inona ny fepetra azahoako ny diplômako inona ny anjarako inona ny anjaranareo
be dia be ilay sekoly ka inona moa no mamenatra anao an-tany an'izany? Volabe tsy tokony tsy foroana ny eny aloha e, be dia be volabe tsy tokony tsy foroana ny aloha. Ka misy fotoana kosa tsy maintsy hitsanganantsika, hiarovantsika ny zontsika ary hiarovantsika ny hasina maha olona antsika, tsy maintsy mijoro amin'izay zany isika. Ino moa zany ny somary litatra kely nivoaka amin'ny resaka diplôma zany? Pasipaoro a, noty a, diplôma. Manaraka dia misy ilay antsoindreo hoe lettre de motivation. Io zany le tarata soratana ianazavanao ny antony mahatonga anao zany mianatra nangataka hianatra ao, inona ny antony fitananao le lalam-piofanana io. Dia ny manaraka indray zany dia ireo lettre de recommandation, taratasy avy any amin'ilay olona roa matetika izy io mahafantatra anao, ary farafaratsiny amin'io dia ny mpampianatra. Mpampianatra anao zany a manao taratasy fanambarana fa izareo dia mampirisika ary miangavy an'ilay anjery manontolo andray anao. Zava-dehibe io fa olona fantatra mahafantatra tsara momba anao zany no mila manoratra ny lettre de recommandation io. Dia ny manaraka ilay antsontsika hoe CV na curriculum vitae, io zany a dia ilay mombamombanao ny zavatra nataonao, ny fianaranao, ny noty azonao, ny toerana misy anao, ny zavatra tianao sy ny sisa sy ny sisa, zay ilay antsoina hoe CV a. Ny manaraka dia ilay hoe TOEFL ilay fahalalana, fitsapana, ny fara-pahalalanao ny fiteny anglisy ny teny anglisy a. Dia TOEFL moa zany izy a matetika no ampiasaina aty Etats-Unis, dia TOEFL score moa filazany azy. Fa misy koa zany ilay hoe IELTS, dia io koa zany fitsapana fa ny zareo britanika indray, fitsapana fahalalana teny anglisy a, fa zareo britanika indray zany tena mikarakara azy. Dia ireo zany no ilainao zany ireo: pasipaoro, noty, diplôma, lettre de motivation, lettre de recommandation, CV, curriculum vitae, TOEFL. Nataoko vakiko amin'ny teny farantsay zany ireo aloha mba manamora ho anareo zany izay ny teny farantsay zany tena azaho anareo resaka. Dia fanampin'ireo atota taratasy ireo a, dia ny lafiny ara-bola tsy mbola resantsika androany, fa ireo zany lafiny ny tahirikevitra fotsiny zany ireo, fa ny lafiny ara-bola mbola anaovantsika resaka manokana amin'ny dingana manaraka zany io lafiny ara-bola io. Ireo zany ny omany. Ahoana fomba fandefasana andreo a? Ao amin'ilay tranokala ilay anjery manontolo ihany no mandefa azy, ka ao ihany efa misy roy a ampakaranao azy a, tsy roy moa zany a, fa misy fomba misy azavaina eo ilay izy, dia hoezy ampidiro ato ohatra karazanyireny boaty ireny ilay izy zany, dia alatsaka ao ampakarina mantsany, akarina ao ireo atotataratasy ireo andeha voaran'ilay anjery manontolo. Zava-dehibe anankiray a ao anatin'ity ilay dingana fahadimy fanangonana ny zavatra ialan-takiana ity a, dia ny fanananao adresy email ka zava-dehibe ny fananana an'izay a, fa io adresy email-ako io zany no ahafahanao mifandray amin'ireo olona any amin'ilay sekoly izay anaovanao fangatahana. Zay zany a no zavatra ilaina amin'ny dingana fahafara. Eto zany isika dia hoe ary raha misy eto tsy nazavaina ny lettre de motivation, na ny lettre de recommandation, na ny CV, anaovantsika fandarana manokana indray iny ka resantsika manokana mihitsy ireo, fa ilay lisitra ny zavatra angonina fotsiny zany io nolazay koa anaova, satria samy hafa daholo ireo ary mandany fotoana kely isika ho an'ny tsirairay. Tahak'izay zany fandarantsika androany a, fa dia mankasitraka antsika rehetra tamin'ny fanarahana. Amin'ny manaraka indray isika no manohy a resantsika ny dingana ambiny sy fanaovana tolotra na anjero manontolo izay manome vatsim-pianarana, fa fahalalana ankapobeny moa zany natolotra androany a. Ka dia mirary ny soantsika rehetra miantsika rehetrarehetra antsika rehetra antsika mianakavy, mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, mankasitraka anareo izahay a ato amin'ny hetsika asa ho an'i Madagasikara. Indrindraindrindra ny tenako Dr Jean-Luc Ravelon misy dia mankasitraka anareo sy misaotra anareo amin'ny fanarahanareo tsy tapaka ny fandarantsika. Mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra, ary indrindraindrindra isaorana ny teknisianina fampitana ny feo a any amintsika, isaorana be dehibe koa ny radio ny AZ Radio Television a amin'ny fanolorana ny fandarana sy ny fiaraha-miasa izay ataony maimaimpoana ho antsika mianakavy. Samy tain'Andriamanitra ary samy ho ela velona avy. Mirary soa tompoko.